Miarabantsika rehetra mbola manaraka ny Kolo TV sanatra amin'ny farany ianao anaraka ireo hetsika ara-panatanjahantena songadina ho an'ny anio anatin'ny fandarana e-sport. Ny vaovao eto toerana vetrany ratsy fanomboana ny malagasy eo amin'ny fiatrehana ny fifaninana raisam-pirenena amin'ny hazakazaka amam-bisikileta na ny Tour cycliste international de Madagascar. Anjakazakany vahiny ny dingana voalohan'ny fifaninana omaly rehefa niatrika lavirana 530 kilometatra mampitohy an'ny toliara amin'ny Sakararo mpifaninana. 2 minitra ary 30 segondra no nidiran'ny Thomas de Brabant tamin'ny tsipiky ny fahatongavana tamin'izany ity voalohany ity izay teratany Belge. Raha ivoariana kosa ny faharoa dia i Cissé Isaac izay tara 10 segondra amin'ny laharana voalohany ary Elma Sebastiana kosa izay teratany Réunionnais ny fahatelo. Alaviran-dalana amin'ny refy 510 kilometatra indray no hamaritra ny dingana faharoa izay ho tanterana moa ho amin'ity an'ity eo amin'izay Tour cycliste international de Madagascar izay dingana izay hamakivakiana ny lac ka makany Iosy. Eo amin'ny baolina kitra kosa indray dia ndroso tamin'ny andro faharoa ny dingana farany eo amin'ny fedina ny tompon-daka Nalamanga ho an'ny Ligue 2 teny Carion moa no nanatanterahana izany. Tarika vonjimaika taorian'izany lalao izany ny ekipa ny STK Akadimbahoaka rehefa nandavy ny ekipa ny FC Manampisoa Ambohimangankely tamin'ny isa 3-0. Eo amin'ny laharana faharoa kosa no misy ny 4FA etsy andaniny rehefa nanilika ny Ezami tsy hanohy ny dingana manaraka intsony tamin'ny isa 3-0. Hatreto tokoa mantsy dia faharesena roa izay no azony Ezami tamin'ny fiaonana izay natrehany. Nividirana amin'ny andro fahatelo amin'ny alahady izao izay ho tanterana etsy amin'ny kianjana Larobia no ahafantarana hoe iza indray ireo ekipa roa izay tafiakatra anatin'ny Sokajy division voalohany ho amin'ity faninanana fedinan'ny tompon-daka Ligue Nalamanga ity. Iadiady ny lalao tsapa eo amin'ny sokady senior satria dia ao anatin'izay ihany koa ny fatenana ireo mpilalao hiatrika ny fidinany tompon-daka eran-tany izay atao amin'ny taona ho avy io any Serbia no fampitaona indray ny tontolo ny aiady kickboxing amin'izao fotoana izao. Zay ao anivon'ny collège de Saint-Tir Noir zany dia mikarakara combat amin'ny 14 décembre zao. Io combat io zany combat mbola tsisy teto Madagasikara mihitsy, grand défi be izy io ary ny zavatra hidivana amin'io dia ceinture. Zany hoe le ceinture be ohatra ny any andafy reny zany no hidivana amin'io dia misy qualification anatin'le izy ao amin'ny moins de 58 kg 500 sy 53 kg 500 zany no hidivana le ceinture dia ahita combat goavana be tsika satria zavatra mbola tsisy izy tamin'ireo teto Madagasikara le combat ahitana an'ireo kalazalahy eto Madagasikara sy ireo ekipa ireo mpanjefana no championnat du monde zany no andray anjara amin'io. Les catégories misy an'le ceinture zany 53 kg 500 sy 58 kg 500 fa misy combat hafa zany combat maromaro exceptionnel zany hiaraka amin'io combat io fa reo zany combat e ceinture zany misy olona efatra avy izy ao amin'ny 53 500 tena iady koa io ady io satria tena araka le nitenena teo mbola tsy nisy teto ary reo bandy reo zany dia samy manao maizy azy daholo akoatran'ireo moa zany dia mbola misy ny combat maromaro izay ho hitantsika zay eo mban'ny fédération ny kickboxing malagasy collège Saint-Tir Noir dia manomana compétition combat de défi sy fidinan'ny ceinture amin'ny 14 décembre alahady ho avy zao. Io dia entinay andraisana ny maître Sonay Vandré Kelly izay fontanderan'ny kickboxing malagasy ka anaporofonay anazy zany fa na dia tsy teto arana izy dia efa mahavita zavatra betsaka mihitsy ny kickboxing malagasy ka eo ny anasehonany hoe izao ny zava-bitan'ny zandrikely mpanao kickboxing malagasy zany eto amin'ntsika izay atao amin'ny kianja amin'ny tafo Mahamasina io amin'ny 14 décembre ny andro alahady amin'ny 2 ora. Eo amin'ny lehilahy dia ahitana ny Johnny sy Jovin izay efa mifampiantsy atsiny ela izy mirahalahy ireto eo amin'ny latsaky ny 5-10 kilao. Eo amin'ny fitsapana kosa indray dia ahitana ny Severin Naval Fazarali ary Rojo Lalaina. Mbola amin'ny alalany atsapaka moa no ahafantarana hoe iza sy iza no ifandona ao anatin'izay nefa dia hita taratra loatra eto fa ny andrarezin'ny kickboxing eto Madagasikara sy maneran-tany no tafiditra ao anatin'izay sokajy ndanja latsaky ny 5-10 kilao izay. Ao amin'ny latsaky ny
7 kilao kosa indray dia mbola enjana ihany koa no miandry any mena volo sy rebili ahitana ny ripapilika sy risitraka ihany koa izay fantatra fa rapitso no anaovana izay atsapaka izay amin'ny fifandonana satria dia enjana ny lalana makany Serbia amin'ny fiadinany tompon-daka eran-tany eo amin'ity Ayad kickboxing ity. Eo amin'ny sokajy vehivavy kosa indray dia ahitana ny faratina sy fahendrena izay efa ny fampiantsy atsy ny ela ihany koa izy miravavy ireto eo amin'ny latsaky ny 12 kilao samy anao izay ho afany aloha hatreto satria dia faratina ny raha tsika nahita fa tompon-daka eran-tany tamin'ity topilalovana 74 ity fahendrena dia tsy anaiky gisitra ao anatin' izany ihany koa satria dia efa nanana ny anaram-boninahitra ihany koa ny tovavy anisan'izay ihany koa amin'ny latsaky ny 27 kilao Mioratina sy Claudia izay mifampiandry amin'izao fotoana izao hitantsika amin'ny 14 ny volana Desambra ny valiny izany rehetra izany. Ary tsapa ihany koa amin'izao fandaram-potoana ny federasiona izao fa dia iady avokoa ireto ady fitsapana ho an'ny tovavy sy ny lehilahy ireto. Atsantsika hatreo ny maresaka avy eto toerana fa hivadika amin'ny maresaka raisam-pirenena kosa indray isika hanomboka amin'ny septambra 2024 ny Ligue des Nations fifananana vaovao izay mahakasika ny fifantenana ireo ekipa Europeanina hiatrika ny Euro 2024 omaly no nambara ny tompony andraikitry ny UEFA izany ary nilazany ihany koa fa ampitombo ny fionana eo amin'ny firenena Europeanina ny tena tanjona amin'ny fifananana io. Firenena 7 manerana ny Europa izay tsinjaraina Ligue 4 moa no hifanandrina amin'io ka miankina amin'ny avy teknika ny mpifaninana tsirairay no andarana azy ireo anatin'ireo Ligue 4 ireo dia ny Ligue des Nations A, B, C ary D. Aorian'ireo fitsinjarana ireo avy eo no izarana isam-bodina ny ligue tsirairay voalahatra fa ataon'ny volana septambra sy novambra ny lalao mandroso sy miverina amin'ny Ligue des Nations ary ny volana jona 2024 kosa no hidirana amin'ny final force dingana famaranana ahafantarana izay ekipa isolitena ny Europe amin'ny Euro 2024. Makasika izay tolon'ny baolina kitra izay ihany fa eo amin'ny fiadinany amboara atolotra ho an'ny mpilalao mendrika indrindra, mpilalao nampidi baolina be indrindra raha ny marimarina koa ary nafaty baolina tamin'ny endrika mahaliana indrindra no amaranantsika ity e-sport ity. Mpifaninana telo no miady ny amboara fanome ireo mpilalao nafaty baolina tsara sy miavaka indrindra tamin'ity taona ity eo amin'ny baolina kitra. Lehilahy roa dia ilay Colombiana James Rodriguez sy ilay Néderlandais Van Persie ary vavy tokana dia ilay teratany Irlandais antsoina hoe Stephanie Roche. Rehefa nataony ka tsotsotra treto dia hita fa tsara toerana ity vehivavy ity ary mety ho izy ny vehivavy voalohany andrombaka izany amboara izany ho amin'ity taona 2024 ity. Zlatan Ibrahimovic moa no nandrombaka ny amboara tamin'ny taondasa raha tsy ahiviny. Ino no marana fotoanantsika tompolasy tompovavy manome fotoananao amin'ny alatsinainy indray ny tenako anatin'ny fandarana Cool Sport amin'ny 7 latsaka fefany mandrapita fary tompoko.